Asabak Khair magnano Bonjour mbola et tsara bienvenue atsika dans jiaby Maxime. akory alaby atsika an-tanàna atsika magneran-tany. Mazava raha volagnin'igny hira igny ary nisafidianan'ny mpanakanto maromaro afrikana izy igny nandefa message taminakahy reo hoe zokibe igny ny hira hymne hymne africain andesintsika miady fa mafy mahazo ny Afriky ataondreto menagigo goaik'antitra amin'ny politika mandrobaka mamono ny afrikana. Album vaovao izy igny maromaro fa niboaka ary fa maromaro koa ny mahay ary saika album miady ho iboahan'ny Afriky agnatin'ny zavatra mahery mahazo ataony ireto goaik'antitra ireto hozy aminareo ry mena gigo. Protégeons nos leaders. Koragna raha maromaro antsika niany, Ambariobe, Ambilobe, Sava, Diego, Toliara, abakeo tsika midriky amin'ny ankapobeny politiky generaly zegny tiako volagniny ary asiantsika koragna hely alohan'ny hidirantsika amy politiky zegny amin'ny deuxième partie tsika baka eo ny resaka ataoko hoe sport en général. Donc alohan'ny jiaby zegny miarahaba félicitation ho an'ny staff mpilalao mpanazatra ny Barea resam-boninahitra atsika. Atsika tsy miondriky ary fady atsika no mandohaliky Zagnahary tsy azontsika niany mety azontsika mare. Zagnahary tsy ambintsika niany azafady mety ambintsika mare. Riziky misy fo. Hikoragna Ambariobe tsika. Ambariobe matetiky agnatin'ny fandaharana ny zokibe normal logique. Fôtony ataon'ity fitondragna ty tany malemy agnoregnana angady Ambariobe. Ino raha misy, ino raha mandalo Ambariobe. Tamin'ny herigny dimanche ny moaly, mahagaga zaho, za fa tsy gaga baka, mety hahagaga anareo vahoaka Madagasikara, mety hahalany fagnahy anareo vahoaka a Madagasikara, indrindra antsika gasy hoe fa ah manana journaliste antsika. Matetiky volaniko eto hoe antsika tsisy journaliste. Madagasikara koa malagasy hoe gasy journaliste, Madagasikara tsisy journaliste gasy. Agnarany fo OJM, Ordre Journaliste de Madagascar, tsy hitako ino maha OJM anareo, tsy hitako hoe maha journaliste, soit disant amy fombanareo mivolagna hoe ah mpagnano gazety matihanina, hoe mpagnano gazety pro à Madagascar, non. Matoa nareo mbola tsy masaky mivola magnaboaka ny mangarahara a Madagasikara ao, aminakahy nareo tsy journaliste. Mpitondra vola karaha ry madame Maradona na i madame minisitry ny serasera sy culture, fa journaliste zay tsisy a Madagasikara. Indrindra fa à côtier tsisy journaliste zegny. Miboaha eto, mivolagna eto fa anao journaliste. Anareo le raiky journaliste volagny sareraka hoe nahazo tefaka am pesos de mifody vava. Non. Aia le déontologie nianaranareo maha journaliste anareo? Mba firy agnatin'ny déontologie nianarantsika nataontsika maha journaliste tsika sakinareo atao a Madagascar hoe fa nareo journaliste fa izy ndreky koa oeraoeran'ny fanjakagna mpitondra ty vandivandin'ny mpitondra ty anareo jiaby journaliste anniversaire tsy haiko oh tsy haiko festival anareo jiaby journaliste fa raha mantreky marary Avoavoaka nareo tsisy journaliste. Nefany koa tsika mizaha agnatin'ny deontologie ny journaliste, agnatin'ny mpanabe mpitaiza ary andry iankinan'ny vahoaka iainana agnatin'ny mangarahara anareo journaliste ny tokony voalohany kanefa ndraiky anareo trembony ankadafa anginitsay karaha ataony raharaha nandalo tambario be volaniko tamy dimanche heriny tsy nomoaly aia nareo journaliste nambario be any ka Tsy sakinareo aby magnatogno vahoaka manontany hoe ino ma raha nandalo. Heureusement, soa ihany. Za ancien journaliste, Madagasikara jiaby io misy namako, ancien journaliste karaha, za mikaiky, za magnontany, za mitsakaraka, za nahazo. Za nahazo raha jiaby nandalo teo tamy dimanche. Fa za tsy journaliste ny werawera, za tsy journaliste ny raha tsy manjary, za tsy journaliste ny festival. Raha koa tsara volaniko, za tsy famatrany. Fa raha koa tsy manjary, aa. Za vahoaka. Ary raha koa tsara za tsy hitanareo ny vola. Fôtony za mahatsapa fa diplôme journaliste naka tsy fitondragna nagnefa izy. Wala tsy fitondragna nampianatra za fa ray aman-dreniko. Ary cerveau naka, jerinaka ny nampiasaiko nazahoako izy. Tsy nibaikoin'olo za, tsy novolagnin'olo, fa niany za journaliste nagnino za baikoin'olo, nagnino za tampenan'olo vava, journaliste tsy tampenagna vava, meme anao roi ao la reine, koa journaliste nitampenam-bava, donc ta- tany Angleterre ta- antany misy mpanjaka vavy mpanjaka lahy regny jiaby mbô nafody vava, za va raha mandalo en Angleterre, ao ndraiky nisy raha nisitriky, nefa anao royaume agnisan'ny royaume matanjaka any Angleterre raha jiaby eo miboaka meme fiaignanandreo eo meme tarety folaka agnatiny eo aboakan'ny journaliste donc ny raha nandalo tambario be il y a une semaine indraiky iezahanay ho tadiavinay parce que sôranazy fa hitanay le colonel fa mbo hitanay ary mbo azonay tsy niany tsy amare agnaranazy. I zalahy colonel ty iraka fa tsisy ata tourisme niaraka am vady aman-janany nandeha ta Sakatia. Aza vandesina zay. Iraka nandeha ta Sakatia i zalahy kolonely ty. Izy koa izy fa navy tary. Place magnodidigny le tany magnodidigny mila alain-dreto GML reto na Green Madaland reto nalainy sary katsakatsakatsakatsaka video katsakatsakatsakatsaka amina habakabaka zegny fa tsy vakindreo lalagna idirana par vahoaka. Any ka igny sary igny nirahigny le zalahy ty hoe ha touriste angala sary. Maro anie tany mety angalagna sary asaka ty fa nagnino anao mangala sary amle tany tadiavin'ny Ravatomanga sy ny vorongony? Parce que izy koa izy un vrai colonel azavaiko eto aminareo vahoaka ino dikany izy mangala sary place au rayon ndra igny environnement ndra igny reo mila agnano entrée forcée na reo hidriky par sous marin c'est à dire plonge hiataky olon'ny Sakatia na ireo hilatsaka par parachute. Un de deux, tsisy ankoatran'izay azonao idirana Sakatia eo. Tsisy. Anao koa te hangala sary, magnodidiny Sakatia io ne corail. Na ino anao tsy mi-plonge anaty rano anao nangala sary ny corail. Anao nangala plage teo. Napetraka anao teo vadinao, zanakanao, meme anao nataonao selfie. Fa anao nandeha angala sary. Aza badoena zay zalahy. Zay ka aza badoena. Any ka Zagnahary tsy ambigninareo niany ho zay aminareo isan'andro. Ambignine. Ary za masaky mivolagna ary ampodiko aligny majagna eto. En tant que za zanako, zafy, ny ambareo be, ozoniko zay raha tnde ataonareo eo na fandravagna na ino ke tsy sitraka ny vahoaka tompotany, kibay fo mamango anareo. Zay koa misy razagna amy tanànanay. Kibay fo mamango anareo. Nareo moa mivolagna razagna anay mangigny. Anareo moa mivolagna razagna anay tsy mizaha. Zagnahary tsy miangatra. Ary Zagnahary tsy mamaly faty olo. Fa izy mizaha anao fo. Kiama anao tsarena. Hmm? Magnino? Anareo magnano toe-tsaigny karaha regny. Tsisy tsy fatifatin'olo, aleo ataoko hoe fatifatin'olo alefanareo amin'ny ambario be agny agnatin'ny fitondranareo ty. Na alefa filany, na alefa ray any, na alefa farany teo bomba, bombastique nalefa, oh andeha za agnapetraka bombastique e. Zahay tsy andeha amianao bonbon pistache agnatin'ny cornet na andeha amianao bonbon pecto agnatin'ny paquet ke andeha ampangininao fa hoe ah zay navy eto, mission nao tagny jiaby hainay ary regninay fa ny angala baraka anao tsy ataoko, ny angala baraka anao tsy ataoko fa izy ndraiky koa anao mare mamaly za bombastique, teneno ara ny zavatra henao zokibe. Borkeko eto korana. Dianao taminay tambario be ene ary fa regninay. Firy firy jour na nialanao tambario be colonel igny navy tary. Olobe mahay mandinika anao bombastique. Donc zay kazakadalena. Zay kazakadalena. Any ka Nagnano assemblée générale moa ny fikambanam-ben'ny Anjavo Sakatia, isaorako, félicitation ho an'ny madame présidente vaovao hitondra Anjavo Sakatia, enga anie, za tsy haiko hanonona agnarananao niany madame la présidente Anjava Sakatia, enga anie mba hitsangana ary tsy hilefitry, tsy handohalika karaha ataon'i madame présidente araiky taloha, madame présidente vaovao ny association Anjava Sakatia. Miala tsiny. Tsao anao navy eo niany ke andeha ankadalen-dry député-n'Ambariobe, andeha ankadalen-dry maire any Ambariobe amy resaka pesos, miala tsiny aminao madama, de niany anao de fa magnata fialana, fa anao ndraiky koa vognona hitantana. hitondra hiaro Sakatia indrindra amin'ny agnaran'ity association Anjava Sakatia ty arova tanàna anao zony io zanaka ambario be jiaby zao mizaha anao Pesosy io niany fo zo anao sanatria koragna sanatria ny vava vadiny lelay amare zo fa manjary biribiry tsy tsapaigna de za mitodiky amy madamo hitantana voalohany an'ity fikambanany Anjava Sakatia ty, biby maro tagnana io madamo, koa tsy leonao ka ia zahay, zahay eto ampianay anao karaha nataonay nagnampy araiky teo taloha. Mety gaga anareo hoe ino ma antony araiky taloha nadoso nisy assemblée générale tampotampoko tagnatin'le association, azaveko. Fôtony mafy mare pression ataon-dry Alia Bodo, Angelo mpiara-dia am Labanany tam presidente ny association Fanjava Anjava Anjava Sakatia taloha parce que tsy mety magnaraka volanandreo de hoe ah alegna raha fanagnana ana zegny baka ataonareo amy tsy fisian'ny jironareo olo koa fa tsy miaraka aminareo tsy tianareo fanagnan'olo igny ravainareo ataonareo en force ah amorognanareo dossier amorognanareo non atao oh Maro koa raha tsy manjary ataonareo ny fitondragna sy mpiara-dia amin'ny fitondragna aty. Vahoaka anie mangigny fa andrany cocotte mipoko, mipoko lavitry ary magnena lavitry plus k'igny rako-bilagny ndraiky sinia jiaby mipokopoko tamy Barea igny. Fa aza atao karaha zegny zana-bahoaka. Anareo fitondragna aty ne. Avy amin'ny hiran'i Alpha Blondy hoe voleur de démocratie e, anareo anie fitondragna ty ndraiky aroe nifandimby teo anie vous etes des voleurs de démocratie, nangalatra fitondragna nareo navy eo fa tsy akin'ny vahoaka navianareo teo ke. Eto atsika vahoaka ny Ambariobe e. Izy koa journaliste tsika Ambariobe fa tsy mahay asandreo, fa tsy hagnano asandreo. Zehe eto, zehe tsisy raha tsy aboakanay avec document et tout. Tianay volagniny, koa fa ndeha agnambara zehe raha, ty volagna raha aminay. Andesa bakany document nao réel, logique, normal, na resaka tany io, na resaka nino io, na resaka tribunal io, koa fa tsy azonareo video ataova sary, tsy azonareo sary andesa document. Ino amizay raha nipoko? Izy koa izy fa kajokajo le colonel ty, nangalangala sarisary am place le partie am 17 hectares io, hum hum taninay hojoninay nga. Nisy chance anao tsy natrehany raha io fa tagny amy madaminao navoa izy, dikan'izegny frère colonel aza magneky kadalendro eky mandeha magnano mission ndre ia ndre ia ndre ia ndre ia, zava zio vadinao zanakan'olo nalainao tamy ray aman-dreny tsy handicapé tsy kapila kapa zio izy mitondra taketra noho ny tsy fandinihinareo io ne volagninay matetika eto anareo amy tafi-bahoaka amy tafiky malagasy indramiko volagna ny baiboly hoe vovoka anareo ka impody vovoka zany hoe Zana-bahoaka ambany tanàna, ambany ravinahitra nareo. Ary mbola himpody ambany tanàna ambany ravinahitra. Tsinjovany amare. Dinia, fakafakany amare. Fa mampalahelo, zanaka an'olo tsy nagnino, nitondra taketra noho ny hetraketraka fitiavanareo pesos. Anao zio, colonel, nagnano mission ta Sakatia igny, mivolagna fa malahelo anao raha nahazo vady reo, aminakahy anao tsy malahelo, parce que anao bekon'ny pesos, fa iana zanakan'olo tsy voavidinao pesos nga, raha koa fa tsy mbo any tompo-tanàna ary tsy amian'ny tompo-tanàna, Aza dirigna forcé. Bôkô raha fa volagninay aminareo isan'andro, ozogninay, tefahinay tany, tefahinay ranomasina. Zegny maha Ambario be any Ambario be. Tsy bôry razagnanay, fanjakagnan-drazagnanay nagnano agnaragna anazy hoe Ambario be. Vario zegny, ranomasina io miaro zehe. Ary anao koa midriky ambario be fa navy nazavaiko teto. Midriky baka atsimo anao misy tohiny, midriky baka andrefa anao misy tohiny, midriky baka avaratra anao misy tohiny, midriky baka antignana anao misy tohiny. Reo tohiny efatra aby reo tsy bory nagnapitrano-drazagna anay zo io. Ary miaro zehe taranaka ny razagna tompon-tanàna io. Donc mandiniha nareo, mandiniha, mivoleza, manaova raha hafa, maro anie raha mety atao amin'ny ambario be io. Zay fa mivola aminareo isan'andro, zay koa olo tsy ne raha, tsy nandeha lekôly fa nandeha lekôly, Fa norobatiny efa ela place taminay to fa matoa Ambario be mbola tafidriky dans le monde entier agnatiny rang napetraky ny zao tontolo zao hoe agnatiny le pre les cinq premiers place tsara indrindra Ambario be aza potehiny matoa zay navy teo dadinay dadilahinay razagnanay niany zay tompony eo tsy nandrobaky izy noho ny fahaizanay koa mehegny amy raha tsara. Oka, basy, nefa iky fikitiana roa sakadia. Anosy anie mety ataonareo plage. Taloha koa ny Anosy teo nisy vedette zay ary nandrotsirotsy e. Magnano tour ny lakany Anosy io, amboara Anosy. Sisaona ry karaha mampiefogno raha jiaby amy tanàna Antananarivo. Amboara Sisaona. Amboara Ikopa, amboara Mandroseza, Mandroseza koa misy tragno namboarin-dry Jean Laborde taloha e, pourquoi tsy amboarinareo agny Mandroseza agny, amboara Tritriva, Andraikiba, regny jiaby regny anie anagnanareo e, fa magnino uniquement nareo mila mandroboka aminay agny, mila midriky forger aminay, tsy amianay. Ndre vola otrino andesinareo amadiagna vahoaka eo, vahoaka hempaka anareo dejà, kajo anareo. Kajo, lalàgna lalàgna fo. Anareo edy mivola isan'andro, ah tsisy olo agnabon'ny lalàgna, ke magnino nareo mandika lalàgna? Fa misaotra noir sur blanc ary niboaka tamin'ny gazetim-panjakagna hoe tsy azo kitihagna, tsy azo agnanaovagna n'inon'ino amin'ny Nosy Sakatia amin'ny place réserve. Pourquoi nareo mila midriky force? Zany vola, mindany, eto, za zoky be eto amizany. Ozoniko volao, mandehana mikitia ozoniko. Za ndray tany lavitra aty za mahavita mahozo. Parce que za zafin'ny tany, za zanaka ny tany, ary za tompon-tany. Zay tsy faly amizay mamalia. Mivolagna, za koa miambigna anareo hivolagna igny. Pourquoi nareo tsy mivolagna? Ndre ia tany toucher-nareo Ambario be, ndre ia tany nidiranareo force Ambario be, za zoky be mivolagna ary miaro vahoaka ny Ambario be mandrakariva. Zanaka Madagasikara za, teraka Madagasikara za, tombo Madagasikara za. Za ndray metisy. Za mitana maha gasy za. Agnatin'ny lalàgna internationaux, olo araiky managna droit. managna trois nationalité. À quelle raison? Parce que anao misy babanao, anao misy mamanao, anao teraka. Babanao io mety metisy, mamanao io koa mety metisy, anao mety mangala amindreo roe io maha metisy reo. Donc plus le maha malagasy anao, donc anao managna droit trois nationalité ary azonao alaigna le trois nationalité agnatin'ny lalàgna iraisam-pirenena zegny. Fa aza ambakegna le gasy. Fa tsy andeha hagnano karaha Rajojo nanga- nangataka fa tsy hoe nangala, nangataka. Ny mangataka ndraiky mangala baka ampiragnindreto fitondragna reto. Izy anie nangataka fa tsy nangala. Zay haiko ny tsy nikiteraka zay fa vazaha. Olobenay tsy nikiteraka reo fa vazaha. Donc d'office normal zanaka aman-jafinay mba magnaraka baka ao toujours reste métis ary métis fo. Ndre ndeha ia ndre ndeha ia reo reste métis, métissage-nay tsy miala. Ndre tsy anontaniana hita misaorana. Donc ry journaliste, tsinjova ny amaray. Eto za magnapetraka fanontaniana amy président ny holafitry ny mpagnano gazety na ny OJM mba azavany vahoaka ampitainy vahoaka koa ny madame Monica hoe ino ma le déontologie nareo avy anareo mpagnano gazety mifody vava, ino déontologie nareo avy anareo mpagnano gazety ny Madagascar fa tsy le mpagnano gazety vahiny io, mpagnano gazety vahiny io boka tsy voafodinareo vava parce que reo voaaron'ny internationaux fa atsika Madagascar Politique mamody vava tsika. Politique anie mandalo fa nareo anie mamelo tegna. Matetiky za teto mivolagna hoe aza ataondreo arme du feu nareo mpagnano gazety, nareo journaliste, anareo tsy arme du feu. Io micro ndraiky dictaphone ndraiky camera nareo io tsy arme. Anao koa fa nagnano jeu l'honneur hoe fa ah za journaliste ampiasa matériel-nao. Ke apetrako aminao madame la présidente ny OJM hoe ino moa besoin-nareo fitondragna ty? Ino ambodianareo vava? Lerany werawera feno journaliste Madagascar fa lerany raha mandreky am vahoaka alahelo fahavoazana nino jiaby am vahoaka tsisy journaliste masaky mivola. Apetrako aminao zay madamo présidente ny holafitry ny mpagnano gazety a Madagascar. Ambario be volaniko nataondreo tany fagnoregnana angady. Zisk'ambiagna nareo ho voly ny tsy agnamezanay nareo sakatia io. Lalàgna igny koa mbola mipetraka, ONU koa mbola misy, UNESCO mbola eo, ireo olo aby zegny volaniko za témoin tamy za mbola journaliste tany Madagasikara teo. Agnisan'ny namandreo nandeha tary nizaha niagnagnano accord hoe fa tany tsy azo agnanaovagna ninonino tany aby reo. Fa ino forcenareo andeha ao? Andeha lafonareo? Aza vandesina vahoaka. Ka eto za mitodika amin'ny association Anjava Sakatia. Hafatra baka amin'ny zokibe. Tsy vitan'ny hoe association Anjava Sakatia zaraiky, apetrako ho antsika zegny ny association misy Ambariobe, mahatsapa anao fa marary raha ataon'ireto fitondragna reto anareo, raha ataondreo OMC reo anareo an-tanàna ao. Manaova lettre nareo zio. Fa amintsika mikoragna azy io io, mandalo mitsidiky amintsika Ambariobe ny solontegnan'ny ONU, Nations Unies. Iong hiatriky hikoragna amindreo maromaro izy, occasion tsika association maro mahatsapa fa hoe tanitsika idiran'ny fahavalo reto, ataova taratasy hoe fitarainanareo amy raha mahazo anareo, ny taninareo, fahasandrasana anareo, fahavoazana mahazo anareo, mandeha amin'ny madamo io, ameza izy amin, mangataha fihaonana aminany anareo, fa roa io tsy voasakana fanjakana zay tsy eo aminareo, ary za sur donc Donc hoy za, za tsy mivona hoe agnatin'ny programme-nany, mbola tsy haintsika programme-nazy, fa donc koa misy andehanan'izy hitsidika anareo sakatia, aza megnatra, aza mavozo antaogno, fa ro io niaro tanintsika io, amy Nations Unies agny taratasy noir sur blanc mivolagna fa hoe tsy azo agnanaovagna raha eo. amin'ny UNESCO agny ary indrindra indrindra amin'ny maha olombelogno anareo atsika agnatin'ny fikambanambe ny droit de l'homme magneran-tany agny Genève siège social ny droit de l'homme mba misy raha io koa donc mitsangana ry havako aby antaogna madamo ô. Za koa tsy diso manomboky niany izy ambario be. Angataha, anontania, atsika manana solontegna atsika amy la mairie ao, atsika manana solontegna atsika amy fanjakana, anontania zay mila agnangataka rendez vous volagna amy solontegnany ONI navito igny fa zay hikoragna aminazy. Aza ambara ino koragnanareo aminazy fa nareo direct mandeha. Zegny. Ndre za igny koa boka nagnano live nomoaly, mbô nambarako anareo tokony nataonareo banderole. Baka hitan'ny masonany. Izy ndraiky hena anie problème misy aminareo matoa izy nijotsona avy eo. Fa tokony namafisinareo tamin'ny banderole karaha nataonareo taminareo nivory niaraka amin'ny UNESCO sy société civile ndraiky reto fikambanambe ny droit de l'homme navy taminareo tary regny. Tokony nataonareo karaha igny. Igny resaka anjava Sakatia amin'ny nosy Sakatiantsika io. Ambario be nanjary tany fagnoregnany angadiny reto jiolahy mpagnano-bohitry reto na ny hoe voleur de démocratie reto. Tsisy olo tsy agnanaovandreo menace. Izy koa fa managna tany titré borné même managna taratasy mazava magnefa impôt amy tany reo idirandreto voakarama reto reto OMC reto Ambariobe. Misy tany Aroe ao tsara place. Za tsy haiko hanogno tanàna reo ary za tsy haiko hivolagna place reo fa za nagnambara reo tompony alefaso aminakahy dossier. Izy koa nareo fa tsisy journaliste hitandregny anareo hizaha anareo alefaso amy zokibe dossier fa aboakatsika eto rentany rendagnitry. Ino raha misy? Ny raha misy Tany loven'olo fa dadin'ny dadilahiny, tany nividiany volan'ny dadindreo dadilahindreo, ny ananareo mila midriky force, monsieur le maire, monsieur le député, aza zegny moa nataonareo tamy propagandy, Nagnino tsy novolagninareo tam propagande hoe ah za koa avy eo ravaiko taninareo alafiko amin'ny ravatomanga taninareo baka za ho mpagnarivo. Fa nareo tsy raha nagnanjeny vahoaka. Trahison de peuple raha ataonareo io. Koa agnatin'ny lalàgna trahison de peuple zegny, mirina anareo magnano detournement de public, gadra maventy plus amende tsy voronkovonkovony. Fa magnino nareo magnano karaha io am vahoaka? Mafana toe-draharaha ry sasany le efa nandeha andafy aty. Zahava raha rano cocaïne iny. Reo jiaby fa presque andafy aty. Tsisy araiky amindreo zegny ny gadra mavandy presque andafy aty ary ny sasany nampilifasiny aty. Affaire ny cocaïne. Fa zigny koa zanaka ambany tanàna, zafiny ambany ravinahitra, ah talazolo tô. Zara fatao fitsarana. Any ka fanjakagna matsiaro mitsara ro. Fa zigny zanakandreo samby ro, za ino olondreo samby ro, oh naondragna nandeha andafy nampily fasina. Fa karaha zegny anie ataon'ny fitondragna ty. Koa raha fa mikasiky ro, mantreky amindreo, mikoa amindreo. Ah, ro mahita avion, ro mahita Evasan, ampilifasina le olo. Fa le vahoaka marary fa miandry fahafatesa, non, ro tsy mety avion difasina zegny le plus vite possible à l'extérieur, anditaha. Fa le nagnano maloto, tsy magnino tsy nagnino, ahi ndraiky ro mahita avion le plus vite possible. Allo, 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 loso anao. Maro ro eto hitany e. Ko ro tamin'ny affaire ny cocaïne iny, maro ro français eto hitany e. Ary maro amindreo koa ene tampitrandro. Fa zay mizaha ro kengilefo. Ko iza ndria? Zay mizaha ro kengilefo. Fotony na ino? Fa toe-tsaigny ratsinareo, zegny avy eo ko mikaiky anareo manomboky niany hoe vous êtes des voleurs. de demokrasia. Potehinareo demokrasia ny Madagascar. Ary zegny nahavy reto mpihira, mpikambagna, zegny taritiny zokilahy ray aman-dreny Alpha Blondy hoe on va crier par message en chanson pour que le peuple Afrique se reveille. Za agnatin'ny fikambanagna io. Parce que za mahegnina fa za afrika. Ndray za metisy fa za afrika. Ke nagnino anareo magnano toe-tsaigny hoe tanin'olo tsy amian'ny tompony, tanin'olo tsy alafon'ny tompony, andeha agnanaovanareo koforo, idiranareo gogoro. Bekony Ravatomanga nareo, igny anareo lingilingy tsy amy contrôle, tsy amy fandinihana. Ary zo tsy Nosy be zaraiky. Eraka ny Madagascar agnanaovandreo toetry ratsindreo io. Tandrema fa. Hum. Teto za nandefa hiran'i Dedes igny tamy semaine rosy, misy farany raha jiaby. Ke tsao tatrany farany zalahy. Hum. Ah. Ke ny raha tiako volagnina, mivoleza zalahy. Anareo koa fa tsy be place pitranao. Tsy be. Anareo, ambarako matetika, anareo ma mihevitra Ravatomanga hitondra anareo mijetina any, alohany izy hitondra anareo izy mitondra vady aman-janany, havany, milefa. Rajoely même chose, hilefa. Fa anareo, andeha hilefa ino? Amy laka, amy lakaoky, amy kodona. Atsika samy rano. Zanaka omby tsy ampianariny milomano atsika zany. Samby mihay rano ary samby tompony rano io. Maromaro olo nagnano adalagna teo zay. Maromaro olo nagnano izy jo taminay Madagasikara teo amy resaka ranomasina e. Io koa ny tifahina e. Avy la guerre nareo tsy tafitsaka io. Mba mivoleza eky zalahy. 16 ans, 25 ans nareo teo nagnapotiky Madagascar nefa eky zay. Nefa eky zay. Mba magnanaova koa nangery amy lamy kanefa raha nataony izy miala. Fa aza magnano dokotry nangery amy lopalopa ny tany nananareo koa angirianareo. Non, azafady tompoko ô. Azafady tegna azafady e. Mialako tsigny, tegna ialako tsigny fa azafady. Aza atao karaha zegny. Fampandrosoagna ny promesse nataonareo vahoaka. Nisy raha niova teo. Nakadalenareo vahoaka 2009. Atsika ny 2025. Indra niova. 2002. Indra niova. Mahaiza lakatody avako aby. Mahaiza lakatody. Fa tsy isan'andro anareo andeha hagnano moringa aligny vahoaka, andeha hagnano arabika mitrotro vahoaka. Vita eky nefa. Hitsaka antsika Ankarabe mahavavy. Antapok'orogno ny rano Rango zay e, tsy haiko fa firy taogno, za tsy nandeha lekôly hoy za, za tsy nianatra. Firy taogno nitapahan'ny pont-n'i Mahavavy? Taia Ntsay Christian tamizegny? Izy bôka mivolagna izy zanak'Ankarabe. Fa niany anareo mahita hoe ha andeha atao tapany pont, andeha ataonareo vy. Zegny ny manam-pahaizana aminareo. Zegny ny manam-pahaizana hitan'ny kôlasy andeha hagnano pont io tapany vy. Sasy ty nanjary hoe tapany mandoa erany. Non. Non. Volaniko matetiky eto aminao monsieur Ntsay Christian, premier ministre anao, dikan'izay anao olo tokony misy fagnahy. Nandeha eo vola nivolagnin'i madame Delarte. Représentante directrice ny Union européen hoe efa voaefa, efa débloqué vola agnamboaragna RN6 agnatin'ny vola agnamboaragna lalagna monsieur le premier ministre pont agnatin'izegny. Nagny quelques années, quelques semaines, quelques jours après Andeha ataonareo pont tapany eo. Zay ankaragna tsy mihina raha tapany. Zay ankaragna fady raha tapany. Matoa olobenay razagna benay tsy tsy mihina raha tsy managnila, dikan'izay zay tsy mihina raha tsy managnila. Ataova koa fagnano, koa fa tsy mavita mialà. Simple koa zay zalahy. Sa hoe vola vola nazonareo ao vola volamena naondrana nareo nandeha Dubaï na nandeha tsy haiko Singapour tsy haiko nandeha ia de igny takatry ny vola nandafosinareo fanagnam-pirenena andeha agnanaovanareo pont tapany. Non. Aza katalegna vahoaka. Aboaha volan'ny bois de rose nalainareo, aboaha volan'ny volamena ahodikodigninareo, ny safira, ny emeraude sy ny forongony, ny biby tsy manan-tsiny, fa tsy hay tsy andeha agnanaovanareo pont. Tsy le tsy le agnanaovanareo izy ny volagnako eto, fa le fagnandevozagna anareo, fagnanaovanareo baribary vahoaka, Tapany andeha ataovy. Provisoire baka zay zala. Jusqu'ambiagna koa izy après. Defa diany vita io baka. Defa diany vita io. Tapany andeha ataonareo vy. Leran'iza hamono olo koa i pont vy tapany io, eo koa nareo andeha hagnano nino koa. Mba mahaiza vintsigny havako aby e. Koa fa vintsigny aza forcegna. Vadika sa vatsika. Fa ny biagna boka niresaka lavany. Hum. Zay aty eto anefa ny volagna nareo ça va, nareo fa ça va pas. Vonendreo nareo ny lavany, vonendreo nareo ny fasimainty, aretigny fa commence aminareo. Anareo marary koa miantoko aigninareo mandeha l'hôpital. Le dokotera antognonareo koa mamono anareo. Atsika mbola ho andro fo. Mbola ankadalendreo fo atsika amle hoe tiatia. Zio mba magnontany anareo za, ry vahoaka malagasy, mba mba za kony aia am faritany enina Région tsy haiko 23 tsy haiko 24 tany be festival indrindra a Madagascar koa tsy faritra vato tomaty tsakotsako tsy haiko nino tsy haiko nino tsy haiko nino tsisy tsy atao tsy festival na iny koa tsy ataonareo festival koa songo asefa festival ny songo koa Fotony aminay avaratra agny dejà zay fa robaka amy tourisme sexuel, aseho avao koa basy festival ny sexuel. Amy festival ny sexuel io tokony ataonareo tsisy olo mahazo magnano lamba palapala jiaby. Karaha ataony a Europe aty, andafy aty boka misy plage zay fa spécial karaha zegny. Anao midriky eo anao mipalapala, oh tsisy maillot de bain, na viavy anao na lehilahy na mpivady anareo na mpifagnino. Andafy aty misy raha zegny. Plage mipalapala. Bas ataovy avao koa festival ny sexualité. Fotony amin'ny avaratra agny tsaiky viavy katita kely 13 14 tao fa robatinareo miresaka succès tourisme. Ary agnisan'ny mpandroboka tsaiky viavy a Madagasikara io anareo amy gouvernement. Normal ny touriste avy magnano. Azovy aminareo gouvernement volaniko miboa eto mivolagna eto. Hoe koa fa mandeha mission na avaratra na atsimo na atignana na andrefa mitondra vadinareo nareo tsy possible parce que nareo mandeha zay place andehananareo borné titre nareo amin'ino amy tsekitseky viavy ha akory anao ministre avy amin'ny herignandro e akory anao midira ao fa ao misy vola ao misy an Mampalahelo amizay le zaza gasy le tsy haiko magnagny potehina roa anareo re man agnisan'ny mpandrobaka tsy haiko viavy a Madagasikara e. Any ka ry sasany miondragna avion gratuit na avion bahoaka na avion ny tafika na avion mpanjakana non miandrana avion gratuit logique normal drako helinareo ro ba drako helindreo ro batinareo aiky anareo boko lany fagnahy Aseva festival ny songo volaniko. Parce que nareo tsisy raha tsy ataonareo festival. Agnabadoenareo jerin'ny vahoaka. De bado ary mampalahelo mihitsy le vahoaka hoe lôsindreo. Za koa tsy magname tsiny amy lafiny araiky. Fôtony ino? Distraction tsy anagnan'ny vahoaka. Akory ma ataon'ny vahoaka andeha hagnano distraction, andeha hagnano plaisir. Pesosy tsy atagnandreo, nino tsy atagnandreo. Mampalahelo. Mampalahelo. Ankadalagna festival peuple. Festival ary festival ary. Io volaniko aminareo tsy festival. Fa io concert. Festival zay tsy karaha io zalahy. C'est pas un festival, c'est un concert. Mba anontania baka. Poser question amintsika jiaby. Festival jiaby ataondreo io mba ino raha vita amy tanànatsika? Mandeha ia volan'ny festival io soit disant atao amy tanànatsika? Non, tsy hitatsika, tsy haitsika. Zegny maha concert izy fa tsy festival zegny. Ataondreo mpiaradia sy ny fitondragna reto velon-tegna ny festival. Taloha anao tsary naregny ro ray aman-dreny mpihira aby reo magnarato an'ireto zandry mpihira tafara reto. Maromaro ny mbola velogno e. Azovy amindreo anareo mpihira zandry zao ty naharegny fa reo zoky zokinareo mpihira makatso magnarato anareo. Parce que nareo gogo, nareo gogôly, nareo foire. I raha nagnano festival, ah tarika zegny hoe mpihira zegny hoe mpihira, roso, oh mafy, normal, logique, ny mpitendry Lalatiana Henriette. ny OMDA tamin'izy minisitry ny serasera. Any ka zio ty tsy voafehin'i Maradona ny minisitry ny serasera. Tsy ny mpagnano gazety, tsy ny zavakanto fa dia miparara. Resaka culture idirako baka eo amin'ny politique générale. Mafana toe-draharaha amin'io. Zegny raha misy zao anie. Potika tanteraka. Soa ihany. Za agnisan'ny mankatia ary mankafy ary manaogna zandry lahy ndraiky ranabavy Denise ndraiky Shaheen. Soa ihany reo tsy azonareo aodigny loha parce que reo misy jery. Félicitation ho an'ny ranabavy Denise nahazo igny amboara lehibe tatsy amin'ny faritry Afrique amin'ny resaka mpihira zegny. Nanjary hoe ah za mihira. A Madagasikara koa tsisy olo tsy mpihira e. Ndray olo baka Kotsotsory by mapiain mpihira fo. Atsarovako volan'ny zoky la dedes hoe ko ko olo fa nagnano gitara pamba ozy izy fa mpihira eto. Oui, izy io baka miboaka rano marigny. Reo koa tsisy note de musique e. Agnontaniany reo mpihira aby reo zao io, reo mivolagna hoe fa mpihira, ino note de musique haindreo ankoatran'ny do re mi fa sol la si do. Point. Le reste tsy haindreo. Tampoko reo mihira asahasaha. Tsy haindreo ino ma asandreo mampihira reo zegny. Zava reto namagna afrikana nanangana fikambanambe mpihira protéger nos leader ty. Zava message-ndreo. Ça c'est vrai des stars. Mampita hafatra reo ho an'ny peuple afrikana. Mivolagna raha misy reo ho an'ny peuple afrikana. Reo tsy nagnavaka hoe a Cote d'Ivoire ao, Sénégal ao, ko tsy haiko Burkina Faso ou bien Tel Aviv ou bien Bahamas, non. Protégez reo nos leaders. Azovy amintsika mpihira zo io mba mana eritreritry karaha zegny hoe hi-transférer message ho an'ny peuple malgache en tant que anareo mpihira. Non, ataon'olo mpihira commercial anareo, velon-tegna fitadiavandreo vola ampagnarivo reo, tsendriky nisy olo natin'ny levy niaraka amin'ny fanagnana avako aby e. Alohan'ny hidirantsika amin'ny ankapobeny ny resaka politique générale, isaorako eto namana, rahalahy, anabavy, ray aman-dreny amin'ny faritra atsimo mitsangana ary mbola mitsangana ary tsy magneky jusqu'amin'ny farany ny Base Toliara. Eto dia isaorako zandrilahy Elia Bevahiny tamin'ny fandaharana anazy an-kitsim-po. Miara-dia aminao za zandry lahy Elia. Biby maro tagna ty frère. Leo andesintsika, tsy leo andesintsika. Maromaroa karaha anao igny. Fa zany za fandaharagna anareo tegna hoe magnano drakatra vilagny le ray aman-dreny igny, miala tsiny aminao ray aman-dreny. Azovy magnaranao igny Emma, Emma zao zay tsy haiko Emma zovy, tamin'ny ankitsako igny. Le zalahy mivolagna izy ratsirakiste nefa izy io manohagna miaraka amy Rajoelina. Za koa tamy plasinao ray aman-dreny za tsy nahasaky nanognona hoe za ratsirakiste, ratsirakiste tsy nagnano toetry karaha anareo io. Ka iarahako manohagna amin'ny otrikafo, mitsangagna tsy tsy megnatra miaro tanànanazy. Madagasikara volaniko ny tsika jiaby. Io anao ndray baka sud, baka nord, baka est, l'ouest, centre, atsika jiaby mibaby izy. Tsara raha atsika jiaby ravoravo, ratsy raha atsika jiaby malahelo. Aloha ny hidirantsika amy politiky generaly, atsika hitokiky hely. Hitokiky hely atsika fôtony fa tsy hain'ny président ty eky hoe ino place maha président izy. Za aloha mahasaky mivolagna aminakahy izy tsy président. Izy izy io mipody amy place-nazy maha DJ izy, zegny ny tegna marigny. Anao un président raha nandeha nataon'ny club pays-nao tsy hainao ino agnarany, any ka mivolambolagna fahatany. Rajojo, hainao ma ino raha nandeha nataondreo Barea regny ta Kenya Nairobi? Io ne volagniny aminareo matetiky hoe Rajojo koa raha misy foule maro olo maro olo jiaby wawawawawawa izy manjary foire foire miala tsiny aminao Rajojo anao tompony to tsy mahay magnapetraka place maha président république anao za tsy hagnaja anao maha président république anao koa tsisy andrany maro raha tamy semaine igny maro raha tagnatin'ny saison nandravanao nangalaranao izy volagniny Alpha Blondy igny hoe voleur de la république anao zalahy matoa raha jiaby tsy voafehinao voleur ma izy koa izy mangalatra ino raha voafehiny faly hoe angalatra raha iny boko tsy hainy aby andeha ataony karakory alafiny iza ataonao iny mandafo any anao Rajoelina mandafo koa ny anao e Madagasikara nalafinao matoa olo jiaby amizay ma avy mangalatra mangala ny raha tiany parce que tsy voafehinao en tant que anao président de la république donc c'est un voleur de la république anao ino no interview nazy direct nazy baka tsy hoe interview aleo baka tandrignesantsika volagna anazy baka io ampianariko anao Rajoelina aza aveko aminao Rajoelina aza mikapokapoko anao président aza magnano kapoaka latsaka morabaky blambambambambambam anao fa tsy nomboany e nandeha tagny anao tokony namody vava fankabenao anie Rajoelina lapoasy fankabenao koa ny lapoasy e fankabenao lagigny any ka sisa Antsiradrano kely antsy anao ny ma anao ny kely antsy Antsiradrano vahoaka ampidirinareo mahame aleo ny tandrignasintsika interview ino direct nataony oh zalahy mahamenatra ary tsy vitany hoe. Baraka fa tegna liona ito. Zegny olo andeha hitondra sadec, ndre raha andeha ataony club national nany tsy heny agnarany. Tandrignesantsika miaraka raha io. Sambany teo amin'ny tantara hoe tafiakatra finale amin'ny Coupe d'Afrique des Nations zany, Coupe d'Afrique des Nations zany, Coupe d'Afrique des Nations zany. Président Rajojo iny tsy can hainao ma can tsy can a sud agny tsy ataonao can ny la France can la France C A 2 N E S fa io C A N io tsy can président io tsy coupe d'Afrique des nations. Punaise! Anao boko tsisy hegnatra hoe fa ho tsenenay eny amin'ny fahatongavagna anareo nanaovanao werawera ta Mahamasina. Nefa raha nandeha nataondreo ta Maroc tsy ta Nairobi tsy hainao. Chan. Président, karaha ataonao mikaiky ry Sangany, ry Sangoainy, ry Sanguine. Tamin'ny état Diego tary boka misy labotiky zay ka indreo hoe Chanine. Karaha ry Chanine regny io. Chan, C-H-A-N. Fagnalavagna izy koa tsy hainao ambarako anao. Championnat d'Afrique des Nations. Araiky coupe d'Afrique des nations raha samihafa président punaise. Anao koa zay raha volagninao dans l'espace. Dans l'espace. Tandrignesantsika ndraiky incroyable. Un président de la République, un président de SADC Mivolagna n'importe quoi. Sambany teo tamin'ny tantaran'ny Afriky, Madagasikara tafanonga finaly tamin'ny can. Can ino ma izy ty? Canne à sucre sa canne aveugle? Président! Zay efa magnambara anao, anao mangina eky, vavanao fodia eky. Fa anao kapoaka moraba latsaka zalahy. Aleo le tandrignesantsika ndraiky. Sambany teo amin'ny tantara hoe tafiakatra finale amin'ny Coupe d'Afrique des Nations zany, Coupe d'Afrique des Nations zany, Coupe d'Afrique des Nations zany. Non. Ambarako anao inona no atao hoe atao kely fo coupe d'Afrique des nations. Même tantaran'ny coupe d'Afrique des nations tsy hainao président. Zegny anao mivolagna fa anao nagnano sport. Zegny anao mivolagna fa septième dan. Zegny anao mivolagna fa nagnano karate. Za tsy nagnano karate, za tsy nagnano judo, fa za mahay tantara. Za tsy nagnano foot fa za tia foot, ary noho ny fitiavako foot nianarako tantara hoe ino ma ny foot. Sao tsy hainao koa bôka baka eny boan'ny foot na football, les anglais, les européens. nahitana voalohany ny tantaran'ny football. Ça vient du mot anglais le foot. Zao izy président. Problème-nao boka président. Rô ola voronao aminao reo ino? Mpitondra teny. Conseiller technique, ô cerveau, ô nafariny baka andafy, rô bado karaha anao koa anie. Calcul rô bado karaha anao, histoire rô bado karaha anao, hum, ke karakôry ma président ataonao tsika handroso, tantaran'ny tanànanao ara disovinao, tantaran'ny Afrique disovinao, jusqu'amin'ny sport mbola dosinao ara zalahy président, hafa can, hafa ny chan, zahay teto nagnazava, meme. Mialako tsiny manognona agnaranao zandry lahy honorable député Fidèle Razanapiera mbola nagnampy ny fagnazavagna nandesiko teto. Anao mbola hors sujet fo président. Oh! On va aller où? Et jusqu'à quand anao agnano jery karaha io président? Nefa nanao nirehareha. Jusqu'à vadinao nirehareha hoe ah zanakanay nianatra tany ivelany, diplômé, nahazo mention au top. Za koa nisy zanakanay raha karaha anao io, diplômé au top, za tsy bado. Parce que za nianatra amy zanako, tsy angala baraka tegna za, anao ndreo anie mangala baraka tegna zanakanao, parce que anao mivolagna fa zanakanao ah diplômé avec mention, tampoko zagna papa zéro, zéro, tsy calcul, tsy histoire, tsy géographie, tsisy raha mety aminao kony président, ialako tsiny président fa tsisy raha mety aminao, tsy hainao can ndraiky chan coupe d'Afrique des nations tsy miragna amin'ny championnat d'Afrique des nations, azaveko aminao izy, za ambaranao président. Coupe d'Afrique des nations volagninao io fa ela nisian'io koa tantara zahagna fa ela fa ny CHAN championnat d'Afrique nanomboka anao nandrava demokraty le volagnin'i Alpha Blondy hoe nanomboka anao nangalatra Repoblika 2009 nanomboka teo ny nisian'ny CHAN championnat d'Afrique des nations président nazavaiko teto nivolaniko teto jusqu'à mampiavaka club M Scorpion euh, Maki de Madagascar ndraiky navy anareo ndraiky Barea ty za tsy mivolana za tsy tia Barea za mi félicite hitanareo za niaraka vita kabaro félicitation Barea natao azavaiko nino antony baka eo fa za mipody amy président fa ela président nisian'izany CAN coupe d'Afrique des nations 1957 nipetraka ny atao hoe coupe d'Afrique des nations 1957 ary io CAN io président io tous les 2 ans mandeha isaka roe taogno CAN. Amy terme technique izy ka igny hoe biennal, tsy haiko na hainao dikan'le biennal na hoe tous les 2 ans période fanaovagna izy parce que match éliminatoire andehanantsika amin'ny coupe du monde izay ny atao hoe CAN président siany anie zandry Barea ar ireo Barea zandry reny anie tsy andeha hagnano coupe du monde e abokoa izy fa tsy vitan'izy nanogno CAN. Ah, ny Marokana anie efa nihaona tamin'ny la France tamin'ny coupe du monde. Président, reto zandry Barea any tsy nenao ny moaly reto zandriny. Reo tsy andeha hagnano coupe du monde. Fa reo nandeha niady championnat ny Afrique. Fa ry zalahy reto amy CAN reto. Regny ny andeha hagnano coupe du monde parce que regny ny atao hoe pro na professionnel. Président, anao sarotro kajy megny ndraiky ro olo mavandy namanao aby io, oa tsisy olo mba mehy magnitsy anao président. Tsisy. Parce que boka mampalahelo za loatra anao président, anao fa bado. Anao mbola bado endreo, anao zao tokizandreo. Ah, président anay ty ne président gogol. Ne? Mampalahelo anao président. Tegna mampalahelo. Anao zao volaniko, prochaine CAN le ntognonao manomboky le 21 décembre jusqu'à 18 janvier éliminatoire ny CAN pour 2026. Potiko aminao président du pré du 21 décembre 20 2025 jusqu'à 18 janvier 2026 prochain match éliminatoire ny CAN. Ary agnatin'ny CAN io président atsika Afrique maha hoe Coupe d'Afrique des Nations izy 24 clubs fo 24 équipes amy pays d'Afrique magnano éliminatoire amin'io. Les premiers deuxième sy ny forongony misy limitiny ny mandeha magnano coupe du monde. Président mianara tantara. Tsisy olo volagnin'olo mipody mianatra. Hmm? Anao ndray tsy mandeha l'école, anao karaha président de la république. Za sûr toute catégorie et qualité d'ordinateur misy aminao. Toute catégorie et toute option téléphone misy aminao. Tablette tsy volagniny. Agnatin'io ne mety hianarana président, tsy voatery mandeha l'école. Ya, anao koa boka tsy ameko tsiny koa, ndray mamaky anao mbola diso. Ndray mamaky anao mbola diso. Agnano karaha ministre ny culture anao igny. Namaky tagny, tadiavan'i Rachida Dati igny. Regny ve président olo andeha ataonareo ministre? Hein? Regny olo andeha ataonareo ministre? Président. Mba zava tany asiagna vidy. Ny raha nataon'ny zandry Barea regny ny atao hoe CHAN, C-H-A-N, Championnat d'Afrique des Nations. Ao tsisy européen, ao tsisy asiatique, ao tsisy américain, ao tsisy australien, championnat d'Afrique. Que des africains misaoma izy, karaha zay koa CAN, que des africains misaoma izy. Fa tsy zegny président, anao en plus direct nataonao hoe coupe d'Afrique des nations. Oh! Ah! Zegny ny atao hoe président SADC. Non. Anao ka aza mikabary na mivolagna amy pupitre ny SADC amy tany misy izy any fa anao tokizandreo africain reo. Déjà bôka anao fa tokizandreo après conférence nataonareo t'Antananarivo momba SADC. Nisy na président ambarako anao mbiagna tamy 2009 Nanomboko ny crie ny afrikana ny chan. Ny organisateur ny chan mbola organisateur ny can. Dia ny caf, Confederation Africain de Football. Zegny ny atao hoe caf. Atsika agnisan'ny malagasy fa nitondra io caf io, zegny voninahitry nandesiny ray aman-dreny. Amady amady. Azafady ray aman-dreny. Amady amady teo. Ary izy, mbola velogno izy ry anontania izy, izy koa sy fa maty. Izy agnisan'ny niady resaka can ndraiky euro, euro, euro. Mba tsy hifanindry. Fôtony nagnino? Azavaiko aminao président. Anontania zokilahy ray aman-dreny Amady Amady président CAF taloha kôf tsy marigny raha volagniko ty président. Mba tsy atao hifanindry ny euro ndraiky ny can satria maro amin'ireto joueur africain reto misaoma any Europe ya misaoma any Europe donc zegny izy koa atao hifanindry rô io président tsy possible ny joueur africain ne professionnel any ivelany mikarama pesos e ke reo koa nde dosonao amy club ndreo ndiso amy club an-tanàna tsy possible zegny antony niadivan'ny ray aman-dreny hoe aza atao mifanindry le kafo le can ndraiky le européen. Coucou, salut Ody. Président. Président. Donc, Chan président, ambarako anao ino Chan. Izy nataontsika farany teo igny. Finale igny natao hoe huitième édition. Huitième édition Chan igny. Mampalelo anakahy ianao. Tegna mampalelo anakahy ianao. Ary agnatin'io Chan io, karaha ataonareo agnatin'ny SADC, folo tsoatamby partisan agnatin'io. Ny mpandray andraikitra agnatin'ny Chan, folo tsoatamby, seize, fa ny CAN 24. Président. Io tsy ataon'i Europe na Australie na Amerika fa any Afrika. Zegny maha championnat d'Afrique nation izy. Atsika anie continent. Donc atsika managna maha atsika atsika. Mampalahelo za anao président. Tegna ma tsisy raha tsy dosovanao agnabon'ny tany fa ty ny grave. Aza ampidirinareo politique resaka sport. Aza robatinareo amy politique resaka sport. Io karaha ataon'ny lekôly. Mivoleza nareo mampidriky politique amy lekôly. Fa io fampidiranareo politique tany jiaby io mandrobaka tanindrazana. Any ka dosovinareo ny tantara. Zay taloha nagnano ho an'izay mitovitovy taogno aminakahy, ndray tafarafaranakahy hely mbola natatra. Ny atao hoe faux cep na sport scolaire. Za mbola nianatra tamin'ny Sainte Famille za nagnano faux cep. Zegny avianay isan'andro reto mivolagna président mba tandrignesa raha volagninay fa tsy reo olo mavandy manopy la graisse amy lalagna imboanao ndraiky manopy odrikatakata aminao ampodiana mba raha ministre ny sport ndraiky ministre ny éducation sport scolaire fa agny ny itsinjovagna ny ho avin'ny équipe nationale fa tsy le équipe nationale ataonareo business zanaka Rakoto parce que raha anabavin'ny babany ministre zanaka ny Rabe parce que rahalahin'ny babany ministre mandeha misomabola agnatin'ny équipe nationale abôkô tsy mafoaka. Teza amin'ny lalagna tokony izy ny ankizy. Ampodiana agnatin'ny sport scolaire ny FOSEP. Niroborobo fosep tam'izay mbola nianatra. Ary nifandray, nifankatia ny école, établissement jiaby ta Madagasikara ny fisian'ny fosep. Président, ambara ministre ny sport nao zegny fa tsy ary mandeha magnegniegna tsaikitsaiky magnangy ary, boko anniversaire amizay mamono olo. Ny mitondra anie tsy hainareo e, abôkô nareo meloko zay mivolagna. Nivolagna za teto matetika, ampodiana ny fitenim-paritry fa maro raha robatinareo tsy hainareo manogniny. Agnaran-tanànanay robatinareo, hempoka sofinay mitandregny. Zahay koa ma mandeha aminareo ay mandroboka agnaran-tanànanareo. An? Ho anareo ah loso Ambatofotsy, zay koa mivola ah loso Ambatojoby ho zay. Tianareo? Na hoe ataonay ah Ambatomalandy. Ampodiana fitenim-paritry, ampodiana fosep, sport scolaire magnerana an'i Madagasikara. Fa tsy eto anao, anao amizay manjary ny kapokapoka, mivolagna raha tsy vovolagna. Magnavoka ny CAN ndraiky sanitry anao, un certain président de la république. Oh! Sitraka anao mamody vava o za. Mamodia vava anao. Manaova amborodoha agnaty jofo na amborodoha nataony zegny. Ty volana fa tsy afaka fôtony feno jofo manaova karaha zegny anao président. Mahamenatra. Tegna mahamenatra. Kan. Nino idiran'ny manafo zandry regny kan. Regny tsendriky professionnel regny. Matoa reo mbola mi-participe amy chan, tsendriky professionnel. Tsendriky matihanina, mbola voatezaigny ho matihanina. Zegny ny antony nasiagna le chan. Président. Io kan ndraiky chan io Caf mamero jiaby, Confederation africain de football. Ary ny caf babany reniny ny caf fifa. Tsy haiko na hainao koa fagnalavagna fifa président. Tsy haiko na tsy hainao. Za boka kajo mampianatra anao. Anao fa mia cours gratuit. Boko anao mia cours long. Anao mbola bado. Mampalahelo président. Io Chan io mira ndraiky CAN tous les deux ans. Anao karaha nandeha tamy ino CAN. Anao nandeha tamy Chan. Tsy hainao ma anao boka tsy mahay mikôdy zay tsy ahaizanao mampiavaka rô. Tsy ameko tsiny koa anao ne président. Anao zao notaniako président, tsaroanao anao nagnano waa karaha ty tamy stade tagny. Ray aman-dreny zokilahy Amady tagnilanao teo président ny CAF. Anao zao agnontaniako ino raha nataonareo tamin'igny? Tsy hainao zegny président. Ndao agnontania zokilahy Amady ray aman-dreny. Président, mivoleza anao. An? Za magnambara anao président. Za tsy olon'ny football. Za tsy misoma football. Fa za raha koa tiako Ianarako, tsakareko dossier nazy ia ino ma raha ty nino antony raha ty fa za tsy andeha kapokapoka. Za zao tanianao kabaron'ny football, ah za za zao tanianao histoire ny Marseille, OM même reo resiny moaly. Haiko tantarandreo. Barcelone Haiko tantarandreo fotony za fan club ny Barcelone ndraiky Olympique de Marseille. Fa tsy zay ianao zalahy, président république, tantaran'ny CAN ndraiky CHAN, magnavaka CAN ndraiky CHAN tsy hainao, io président tsy CAN-n'ny la France e, hafa CAN-n'ny la France, antany fagnanaovandreo film Oscar-n'ny film en France. Araiky any C A deux N E S, araiky ty C A un seul N. Araiky la ville, fa ty sport. Ty Chan fa tsy Shanghai. Sao koa ndeha afangaronao koa ndraiky Shanghai ndraiky Shaniny. Ty Chan, C-H-A-N, Championnat d'Afrique des Nations. Nefa io kabaro. Hmm? Za soma basket. Za nitezegny tamy basket. Ary be tam. Za zao tany anao. Tantaran'ny basket, quelque basket, karaha ataon'ny NBA. Za mety tantaran'ny NBA. NBA io vao tafarina avy any hoe NBA. Ambarako anao président. Anao zao nitaniako ino ino fagnalavagna ny NBA président anao zao ndeha tsakaraka Google. Nefa za zao nitanianao ino fagnalavagna ny NBA National Basketball. Association zegny ny NBA, National Basketball Association, talohan'zegny izy nataondreo hoe NBL, ambarako anao nino dikan'le NBL, National Basketball League, ary talohan'ny NBL izy nataondreo hoe NBA. National Basket of America ary namorogno ary nahitagna le NBA NBLBA americain ndraiky canadien 1946 atsika zao midriky amin'ny NBA 79ième édition. Président. Ary nanomboko deux ans après ny biafan'ny B BAA na hoe basket ba hoe Basketball Association of America, deux ans après zay vao niboaka lazan-dry Harlem. Lazan-dry Baltimore, lazan-dry Memphis, tanàna agnisan'ny lehibe maventy agny amin'ny faritra Amerika. Ny basikety. Empoka za aminao. Za tsy andeha mpamoaka henginaka aminao fa anao bado ary anao bado mandrakizay. Mahagaga za fo ry zanakanao tsy magnitsy anao. Any ka sisa ino raha misy? Andeha hanaovagna compte un deux trois koa merci président aleo baka tandrinesantsika ah zany hafa teky amy fitondragna ty zalahy ny hafa teky zany fitondragna ty aleo baka tandrinesantsika comique ndray zalahy reto e olo koa minono misolelaka mitsetry Magnaratsy tsy fatao. Merci président. Manisa telo aho a, dia atombokitsika. Un, deux, trois. Merci président, merci président, merci président, merci président. Ah zalahy, président, président manisa telo aho a. Hein? Manisa telo a, dia atombokitsika. Un, deux, trois. Oh ry havako aby, atsika ty mba nahazo nino? Mampalahelo za ny fireneko, mampalahelo za le vahoakako. Tellement nareo minono, misesiky, milelatra. Na au niveau internationaux nareo magnano n'importe quoi. Normal anareo boko tsy cri- ino volombolagnin-dreto ino euh, azovy izy ah, journaliste africain reto zay boka misy dossier tadiaviko zay eto fa Idirantsika baka eo dossier ty. Mampalahelo. Tegna mampalahelo zalahy. Président-tsika fa gogogogoenareo, le peuple koa mbola badoenareo, io ne aviako mivolagna. Le fitondragna kely antsy Antsiradrano. Vahoaka idiran'ny mahame. Araiky mivola, tanareo, io volaniko aminareo hoe, président, anao nena ny tompiandreo hodry katakata. Aia zay lahy zalahy igny olo managna maha izy azy ao fédération, managna maha izy azy ao ministère ny sport, anao mivolagna CAN. Amin'ny farany agny izy mivola un deux trois merci président. Ah non non. Ah président. Anao kaza miala io. Vandindreo zegny président anao mipitraha eo jusque anao maty hoe karaha mpitondra teo jiaby fa zay tsy mahita karaha anao. Ah là là. Zagnahary e, razagna e, mbiagna zay mba omenareo olo manjary. Fa mpitondra zay ty zalahy grave e, tegna grave. Non. Araiky mivolagna, sambany teo amy tantara, atsika nanonga finaly tamy CAN, Coupe d'Afrique des Nations, araiky bakaty manohy manisa telo atsika, merci président, oh mon Dieu Seigneur. Ke zegny izy président. Anao zio amizay, nagnano heraohera anao koa anao nomaly, ho za sasahen'ny malagasy koa anao io. Déjà tsendriky, Anao nivolagna fanjakagna agnefa antsasaka ben'olo zegny mandeha président asaivo aboakandreo parlementaire anao aroeroa kony tamreo nagnano loi de finance hoe aia agnatin'ny loi de finance misy fa nagnatokagna vola fanjakagna. Hoe agny fagnabian'olo mandeha Nairobi en finale ny Barea. Hainao ohatrino vola zio ry? An président? Za boka tsy nandeha l'école, za tsy mahay chiffre karaha anao koa baka. Hainao ohatrino zio volanareo tamizigny? Hoe anao andeha agnefa fanjakagna baka ho anao, tsy anao fa hoe fanjakagna agnefa ny tapaka be anareo, antsasaka be andreo. Firy reo nandeha tagny président? Sa anao nanjary Joséphine ange gardien? Clac! Mivadiky misy vola banque, banque centrale. Mba tiako volagniny gouverneur ny banque centrale koa no clique le doigt ny Joseph Asgardien Rajoelina firy vola nidriky tao andeha ny fagnabiana aza badoegna zay président aza badoegna zay he aza aveko aminareo vahoaka fandehana io tsy volam-bahoaka wala tsy volan'ny fanjakana andefa io abôkô alevanareo hono est-ce que naboakan'i Rajoelina anareo teto hoe ino agnaran'ny compagnie hitondra anareo? Atsika jiaby tsisy nivolagna hoe ah compagnie filany andeha hitondra anareo. Or que tamy voalohany hoe avion araiky d'un coup koa narinary olo nanoatra agnarana nanjary avion aroe. Mba ampitrapitsika jiaby koa fagnontaniagna. Nde reo olo nandeha tagny reo tsisy nivola hoe avion karaha zegny nitondra zehe. Atsika jiaby samy magnapetraka fagnontaniagna. Donc matoa tsy saky ny président nanognona agnaran'le compagnie andeha hitondra le olo business misy business ô fa zay kaza badoegny misy business tô ino le business nagnano fagnarahana rajoely ndraiky le compagnie. Koa fa vita hoe ok d'accord, misy pourcentage zegny amle vola nataony fa hoe fanjakagna magnefa izy ninany, misy pourcentage ny compagnie. Atsika igny amizay, ah nagnefa billet mora zay nandeha ta Nairobi, oui félicitation, fa nareo nameny hely. Boko nareo nangalany be. Ataovanareo compte oza. Za koa diso. Avion io tsy mandeha mipipi. Wala tsy mandeha mirano, wala tsy mandeha mitaniandra. Atsika jiaby mahay otrino vidin'ny litre kérosène. Araiky zay. Avion io misy équipage, misy pilote, misy copilote, magnefa. Ndre atterrissage nazy midrika Ivato, ndraiky idirany Nairobi, magnefa. Azovy koa gnefa zay. Nagnino tsy nivolagniny? Aboko. Président, izy koa raha fa mitondra titre hoe délégation, nandeha ia reo délégation reo, na firy koa fa titre, taratasy andesindreo délégation, tsy magnefa visa fa kazakadalegna zay he. Anao nandeha nivola efa mikarakara ny visa nareo ny ministre ny sport. Nino visa natao tagny e? Titre délégation zegny président tsy mila visa parce que en mission. Nazavaiko teto raha zegny. Anareo nangalandreo visa. Nangalandreo volan'ny visa nareo. De efa vola mipetraka. Nandevoziny Rajoelina anareo zegny. Na inona antsika tsy mahefa visa mandeha Singapour. Maninona antsika tsy mahefa visa mandeha Dubaï. Nefa nizy ndraiky ry fianakaviagna anany lingilingy nagnano vol direct Dubaï Tananarivo. Heureusement mbola miantogno Dubaï Ambario be. Mampalahelo za koa anie nareo vahoaka tsy mety misy fagnahy. Anareo koa baka tsy omeko tsiny. Anareo koa fa tia hiboaka agnatin'le misère misy ao, any ka tojo raha bôjo, mba nandeha hely. Marigny nareo anie. Marigny nareo tsy agnameko tsiny anareo. Fa le compte mba ataova baka. Nareo mihevitra fa firy milliard avion aroe, firy milliard l'hôtel nipetrahanareo. Mba diniho edy ry havako aby. Izy koa izy nanana vola jiaby zegny, atsika tsy tokony nagnano karaha io Madagasikara. Question mipetraka amizay izy io, raha tokony ataonao eto le araiky tsy tian'ny bombastique iny baka, mba ataovanareo parlementaire enquête amizay, enquête parlementaire hoe vola baka taia, vola taia. Zegny tokony hitsangananareo enquête parlementaire. Aminakahy za tsy, za tsy magnano enquête parce que business nazy ndraiky reo olo compagnie tompony avion agny raha io. Atsika igny amizay eto vangoen'ny donation. Parce que nandeha tany Nairobi nagnefa voambojo nikarakarain'ny président, bravo. Za tsy contre kony e. Fa nareo vandesany mampalahelo za. 16 ans izy mavandy aminareo. 16 ans. Atsika tsy mety misy jery. Tsy vitan'ny 16 ans atsika ankadalain'ny fitondragna ty, 16 ans. Question apetrako amintsika vahoaka malagasy. Mba anontanianareo rokony. Azovy tamin'ny fitondrana nisy teto tagnatin'ny 65 ans namono olo maro indrindra. Hafa matin'ny aretigny, oh matin'ny zegny hoe accident ny fa azovy tamin'ny fitondrana ny fandimby teto tagnatin'ny 65 ans namono vahoaka malagasy maro indrindra. Ny amare tsy niko compter-tsika fa niany jusqu'à zay. Firy? Azovy? Asaiva asaiva valindreo kony. Mampalahelo atsika. Mampalahelo. Ino raha misy? Tsy mamoa fotany mandry za, mialako tsiny alako fondro alako satroko. Mba nisy andraikitry ve ny raisin'ity fitondragna ty? Tamin'ny fahalasan'ny reny malalanay. Céline Ratsiraka ka hoe mba nagnano deuil ve Madagascar? Mba nitsangana nandeha tay ve Rajoelina? Non. Zany ray aman-dreny, reny Céline Ratsiraka zany anie tsy renireny karaha io. Reny nanana na izy azy teto amin'ny firenena. Ny reny naheno niaigny niaraka tamin'ny mpiara-belona teto tamin'ny firenena. Mba ino raha nataon'ny fanjakana? Mba anontaniako edy anareo vahoaka. Mba ino raha nataon'ny fanjakana tamin'izy telo lahy na tamin'ny parachute? Agnatin'ny herignandro araiky mibaby raha navesitra firenena malagasy. Nisy raha nataon'ny fanjakana. Koa tsy oeraoera. Io ny aviako za mivolagna aminareo hoe fitondragna ty mivanga faty. Atsika malahelo havantsika maty fa reo tsy miasa loha amizegny. Mba nisy ray minitra natao ve fahanginana tamy lasan'izy efatra mianaka ataoko agnatin'ny Céline ndraiky izy telo lahy reto. Za tsy nahita iray minitra fangina. Za tsy nahita drapeau mba nijotso antegnategnany. Indrindra ho an'i reny malalanay Céline Ratsiraka. Mialako tsiny amin'ny fianakaviagna ho za. Zegny olo magnaja anareo. Zegny olo mankatia anareo vahoaka. Non, nalingilingy roa la fête, c'est la fête au village. C'est ça. Marigny hoe ny alahelon'ny hafa haravoagnan'ny hafa. Izy naboakandreo mibaribary. Mampalahelo le toe-tsaigny volagno. Nefa ny antsika malagasy mampiavaka antsika agnivon'izao tontolo izao le fihavanana. Ary antsika malagasy sarotiny amin'ny baraka na favoazana. Non, tsy nasian'ny fitondragna ty blé, tsy eau de javel, wala tsy clean, na wala tsy vaoline. Baly magniakandra. Mampalahelo le toe-tsaigna hozy aminareo. Tegna mampalahelo. Mbola tsy mifoha atsika, mbola tsy tonga saigna atsika. Ankadalaigna amin'ny festival, ankadalaigna amin'ny rebirebiky, ankadalaigna amin'ny concert. Renitsika, renin'i Madagasikara tsy nasiagna fôtony. Azafady zalahy. Azafady e. Tsy mamoa fotany mandry zaho volaniko ialako tsigny amy fianakaviana ny tompony maty fa za malahelo amy fireneko tanindrazako nagnino atao karaha io de adiavinareo mihitsy le culture. Ambarako anareo raha nisy taparino moaly. Za tsy aiky tsy volana fa boakako. Tellement za nalahelo. Taparino moaly. Mampalahelo boko mampahinakinaka. Raha niseho taparino moaly. Ny raha nisy. Raha ny tokony izy, efa tokony navy an-tanàna agny kabeson'ny ampanjaka toera sy ro maramila anazy. Fa iny raha nisy ny moaly, parce que niala tapariny moaly baka raha io. Mampalahelo zalahy, ampidirinareo politiky razanan'olo. Anareo olombelogno. Miala tsiny fa nareo asaeko. Vous êtes des bandes de cons. Des imbéciles. Razanan'olo ampanjaka toera. Nampalahelo raha nisy tamin'ny ambassade tao Noaly. Ampariko anareo vahoaka eto raha zay. Zay tsy faly mamalia. Ndeha manao madame serasera zegny. Ministre ny serasera. Mamalia anao koa tsy faly. Fa raha nataonareo tamin'ny ambassade tao Noaly, baraka. Za koa nareo sakalava jiaby Madagascar raha io navy an-tanàna any mitsangana aleva ranorazagna anareo. Ny raha misy. Zafy ny ampanjaka toerana e. Chercheur. Izy nahita raha io tamin'ny musée tao. En tant que chercheur, mianatra andafy eto zafiny. Izy nitsokoriky nitsakaraka dossier hangalagna raha io, zay nareo fanjakagna vao nifoha. Fa koa tsy zafiny, zafiny tegna zafiny. Mianatra andafy eto, za tsy hanognona agnaranazy, haiko manafo. Nahitagna raha io. Grace zafiny. Nahitanareo raha io. Nomoalanareo ondragna raha io ody an-tanindrazana. Zafiny nianatra mpikaroka andafy eto. Nibaby tsy nandry aligny matsagna nangataka raha io. Nazahoanareo fitondragna fanjakagna aty fa hoe accepter-n'ny la France agnamezagna igny kabeso igny. Raha nisy nomoaly, zafiny io tsy omboandro nikitiky raha io. Tsy nomboandro zandry io nikitiky raha io tamin'ny ambassade tao nomoaly. Io nie dadilahiny. Boko io tsy dadilahiny a bazary wala antsena ko e zazafady e. Fa io dadilahiny razagna anany. Pourquoi izy tsy omboanareo an-tany tsy omboanareo nizaha. Aboahy eto volagna. Za tsy tapenanareo vava. Ary zay tsy zay tsy mankasitraka zay miboaha mivolagna eto. Fa zay raha nisy tamin'ny ambassade tao Noaly. Nampidiragna politique le razagnan'olo. Non, attends. Anareo nareo mikoroara ino? Anareo mihevitra anareo nino? Vous êtes des imbéciles. Déjà anao ministre ny culture fa volaniko isan'andro. Tu es nul. Nul. Aminakahy anao tsy nianatra. Izy zafy nikariko izy igny, nahita ny tany nisy izy igny. 19 taogna nareo teo nahita ny tany nisy izy igny. Koa tsy zandry ty amin'ny fatin'ny dadilahiny, lohan'ny dadilahiny. Tsy ambelanareo izy mitana izy, tsy ambelanareo izy mizaha izy. Nampalahelo zandry iny nipetraka feky izy nanginy ho ainy nizaha lohan'ny dadilahiny tsy hitany maso. Ry vahoaka malagasy. C'est le moment de reveiller. Zay tsy kajony vola. Fa fotoagna tsika razagna tsika anie tsy asiandreo olo reto fôtony e. Azafady miala tsiny koeza aminareo razagna misy jiaby nangirian'ireo olo reto an-tampon-doha Madagasikara. Zegny raha nisy tapariny omaly. Mampalahelo. Mampalahelo zalahy. Narary foana ka. Fa cérémonie managna voninahitry ny le raha za nangigny. Fa zigny koa cérémonie tsotratsotra. Anareo nriatiko fo tamin'ny ambassade tao. Mba imagine koa ndry vahoaka. Fatin'ny dadinareo, fatin'ny dadilahinareo. Anareo tsy ambela hitana hikoroko izy. Non, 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 non. Oh! Masaika magnadiso zegny anareo fa riatiko fo anareo eto. Fa zay raha nataonareo tao tamin'ny ambassade tao. Anareo boko nde lingilingy na avy an-tanindrazagna niany raha io ka ndeha ambesinareo Antananarivo, mitsangana anareo sakalava. Aza amboagna ambesagna Antananarivo. Ka beson-drazagna atsika. Ajotsoa tany misy izy. Mampalahelo le toe-tsaigny ozy aminareo. Tegna mampalahelo zalahy. Nino loatra nataon'ireto razagna reto anareo any diadiavanareo tampon-dohandreo zalahy. Ambaraza e! Nino? Fa zay hempaka, hempaka anareo zay aza lah. Anareo koa fa tsisy jery, razagna anay aja. Nampalahelo lankona aminareo zandry io. Zegny raha nisy tabariny omaly. Asakasaka antsika sakalava amizay. Renitsika maty tsy nasiagna valeur, rahalahintsika telo maty tsy nasiagna fotony, Razanan'olo koa mbola nandeha nataonareo karaha igny, zafiny, zafiny, io tsy zafiny honohono fa vrai zafiny. Non. Franchement, mampalahelo e. Za fa magnambaranareo isan'andra, zay efa mivolagna eto, rô tsisy andra nitiavandroa atsika vahoaka. Amaranako izy, za teto nivolagna taminareo hoe amy semaine ry misy dossier aboakako, aboakako izy niany. Koa tsaroantsika tamy fitondrany Ray aman-dreny Albert Zafy paix à son âme, nisy ny atao hoe mouvance, nisy ny atao hoe empêchement. Azovy lohany, Ratsirahona. Atsika mikoragna azy io, il y a quelques jours, quelques semaines izy ny vazaha, Navorin'i Ratsirahonana jiaby reto opposition reto taminazy tao. Ino raha misy? Eto atsika vahoaka tokony hitandrina. Ary eto za mampitandrina atsika vahoaka malagasy jiaby. Amindreto goaika antitry, dinosaure, mena gigo reto fa mpavandy jiaby rô io. Aboakako anareo ny marina. Rô koa fa navoriny ingahy Ratsirahonana taminazy tagny fôtony décembre prévu hagnano fifidianana. Sénateur Madagascar, ambarako anareo ino plan andeha ataondreto mena gigo reto, dinosaure reto, goaika antitra reto. Alefa ho atao Sénateur Ingahy Christian baka ho président Sénat. Dikan'izegny bombastique misaoty. Araiky zay. Rehefa misaoty ny bombastique dia ampanongegna adoso amy maha président ny assemblée izy ingahy Tokely Justin. Taniasanareo koragna eto. Rehefa adoso amin'ny assemblée nationale Justin ampanongegna o président Sénat fôtony ino raha misy andeha hagnano transition ingahy Ratsirahonagna sy reto mouvance navorony reto, reto opposition navorony reto, ny avy amy Ravatomanga, ny avy amy Ratsirahonagna, ny avy amy Firaisankina. Ino amizay plan ndreo? Andeha hagnano transition. Reo koa fa andeha hagnano transition, androngana Rajoelina. De agnapetraka ary federaly. Non, aza vandesagna vahoaka. Anareo tsy andeha agnapetraka federaly. Anareo tsy andeha agnapetraka etat federaly fa aza vandesagna vahoaka. Andeha havandy amintsika vahoaka ireto mena gigo, ry dinosaure, ary ireto goaika antitry ny politiky reto. Fôtony tsy hay Christian olon'ny Ravatomanga, Tokely Justin olon'ny Ratsirahona. Ka une fois tafipetraka président ny assemblée ingahy Ntsay Christian, d'office manonga à moment zegny agnatin'ny Sénat ao ingahy Tokely Justin atao président Sénat, lôso Président transition Ntsay Christian côtier edy zegny e. Après amizay vinavinandreo agnapetraka zandry lahy honorable, miala tsiny aminao zandriko, tsy hoe tsy fitiavako anao fa aza kadalainareo vahoaka ho praiministra Siteny, olon'ny firaisankina. Baka atao fa hoe io fitondragna namiagnanareo côtier le fédéralisme état fédéral tadiavinareo non. Ialako tsigny aminao zandry lahy honorable député Siteny, za tsy tsisy andra tsy atiaviko anao. Atsika samy zanaka côtier fa raha nisy ambarako vahoaka eto fivoriagna nataondreo zegny tamy Ratsirahonagna tao ary nino amizay raha ataony Ratsirahonagna amizay ho avy hagnano congres politique ny avia atsy ho atsy zegny ny raha misy ry vahoaka malagasy tanareo zegny mampalahelo le vahoaka. Donc tandrema tsika volaniko aminao, mitandrema fa vazaha mody miady reo jiaby, le club 48 reo vazaha mody miady, dikan'izegny reo zao andeha hagnano maty vazaha misolo vazaha. Fa eto atsika hiamby. Stratégie nareo jiaby fa regninay fa hainay. Anareo samby anareo fone magnaboaka raha aminay. Za ndraiky ndre nareo hivolagna an'iny eto. Ampa preuve nazahoanareo. Za tsy agnamenareo preuve. Fa izy fa zegny. Gidro gadro. Naka kabary aboakako. Fotony za tsy mosary. Fa za ty gaka rano, za boko migaka rano. Ny tena inon'ino raha ndeha volagninareo fa izy zegny. Za tsy agnamenareo preuve. Ary za tsy agnambaranareo taia nazahoako zegny. Fa izy zegny raha misy eo. Donc io tsisy etat federal andeha ataondreo ke hoe tegna izy fa etat federal vandy. Vandy. Piège pour nous les côtiers raha andeha ataondreo io. Piège ho antsika côtier transition ndeha ataondreo io hamono antsika comme d'hab. Zegny anaovako veloma amintsika jiaby amin'ny magnaraka koa.